Toy izao indray ry havana ny teny zaraina izay omena antsika anio. Aoka hanetry tena hatrany ianao olon'i Kristy. Ry olon'i Kristy, tsy azo atao ny mirehareha ka sanatria ka maka ny toeran'Andriamanitra. Araka ny ao amin'ny Ezekiela toko fahavalo amby 20 andininy fahasivy amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Moa mbola hitompo teny fantatra va ianao eo imason'izay namono anao hoe mba Andriamanitra koa aho? Nefa olona ihany ianao fa tsy Andriamanitra tsinona. Fa matoa mahery dia Kristy ao anaty no hery enti-miasa. Araka ny ao amin'ny Korintianina faharoa toko fahatelo ambin'ny 10 andininy fahefatra amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Fa voahombo tamin'ny hazo fijaliana izy noho ny fahalemena, nefa velona kosa noho ny herin'Andriamanitra. Fa izahay koa dia malemy ao aminy, nefa hiara-belona aminy ho anareo izahay noho ny herin'Andriamanitra. Asandratra hatrany ianao satria mankatò izany. Matokia. Mandra-pihaona tompoko ô!